Nisy ny famangina ireo ray aman-drenina moa izanaka sy nitondra takehatra vokatry ny herisetra nahazo azy ireo nandritra ny tolom-bahoaka tamin'ny 5 septambra 2024 nanolotra fahodranomaso 5 tapitrisa ariary ho an' ireo fianakaviana naharamboina ny fitondram-panjakana izay notarihin'ny filohan'ny fanavaozana Randrianirina Mikaela. Tsy mahasolo ny ainy zanakareo iny fa ho marika ny fiombonam-po aminareo ary tsy ataonay raraka antany ny herim-po tamin'ny tolona hoy ny filohan'ny fanavaozana. Mbola filohan'ny fanavaozana hatrany moa dia nilaza ny tenany hoe raha niresaky ny olona dia tsy avy teto aho hoy ny filoha, raha niresaky ny olona dia saika tsy avy teto Soalala aho hoy ny filohan'ny fanavaozan'ny Repoblika Mikaela Randrianirina nandritra ny tafany tamin'ny vahoaka ny Soalala. Maro no nanakana aho hoy hatrany izy nilaza hoe aza mankany ianao fa isy raha hazo anao any fa tsy nanaiky aho hoy hatrany izy ary soa fa tonga fa kahitany manankarena i Soalala. Naneho ny fiaraha-mioro ho an' ireo namoy havana izy no koa nampahery an' ireo traboina sy naratra ary dia nanolotra vola 50 tapitrisa ariary ho vonjy ranovaky. Marina fa ny filohan'ny fanavaozana Andriamatoa Kolonely Mikaela moa dia niazo any Mahajanga nijery ankaiky ireo traboina taorian'ny fandalovan'ny rivo-doza fitia ary izao nitotany Soalala izao taorian'ny fandalovan'ny tany Mahajanga. Rehefa avy niresadresaka ny mikasika ny filohan'ny fanavaozana Andriamatoa Kolonely Mikaela Randrianirina moa isika dia ndeha ary sika hiresaka indray ny mikasika ny kinapsa hisitraka solombody akoho ireo zokiolo ny kinapsa lany teo anivon'ny filankevim-pitantanana ny fanomezana solombody akoho amin'ny taona 2024 ireo zokiolona eo anivon'ny kinapsa raha ny vaovao voaray. Araka ny fanazavana dia hirosy amin'ny fanafainganana ireo dingana aradrafitra rehetra ny kinapsa mba ahafahan'ny zokiolona rehetra misitraka izany ara-potoana havoaka tsy hoela ny fandaminana sy ny fepetra rehetra mikasika ny fanatanterahana raha ny fanazavana hatrany. Isan'ny ireo nangatahany ireo zokiolona mpikambana eo anivon'ny kinapsa ny mahakasika ity solombody akoho ity mbola andrasana kosa ny fangatahany izy ireo amina ampiakarana ny pension. Ny manaraka izay ho resantsika moa dia hiresaka mikasika ny fahasalamana fitakian'ny professionnel de santé Hanova nanao fihetsikehtsehana nanolonan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ireo mpiasa mivondrona ao amin'ny professionnel de santé Hanova. Izy ireo izay niasa tamin'ny ireny CTC ireny nandritra ny valanaretina COVID-19 saingy hatreto tsy mbola voaray ho mpiasam-panjakana. Raha ny nambarany izy ireo dia mampiahiahy ny fanaovana recrutement ao amin'ity ministera ity ary tsy mbola hita taratra ny tena fanavaozana. Ankoatran'izany dia efa ela ihany koa izy ireo no nangataka fionana tamin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka saingy tsy mbola voaray hatramin'izao. Ity hetsika ity izay tsy mitaky velively ny fanesorana ny ministra na fanakorontanana fa mahatsiaro ho voahiloka ireto mpiasa ireto. Zay reto ao anatin'ny professionnel de santé Hanova na ny hoe PSH misaotra manokana any madame ministre zahay noho tsy nandraisanao anay PSH nandritra ny petrahanao teo dia efa 4 volantsika androany fa tsy niraisinao mihitsy zahay. Tsy misy olona anay nandray ara ao anatiny izany ministera izany tadidio anefa fa izahay PSH reto niaraka niaritra ny hafanana ny orana migiza ny kotrika niaritra teny amin'ny assemblée nitaky ny fampiakarana ny budget ny mpiasa fahasalamana rehetra ary tsy tombontsoa ho anay PSH rehetra ny divanay teny fa ho an'ny mpiasa fahasalamana rehetra manerina Madagasikara. Fa maninona izahay tsy noraisinao mihitsy. Maninona izahay tsy mba tanteranao ny kely fangatahanay ankehitriny izahay solotena nanisany taky izany fampiakarana budget izany mitaky ny recrutement izahay avoay mangarahara ny recrutement ary izahay reto mba tsy ho diso anjara ny ao izany hoe PSH zany ny anomezanao ny tambiny satria izahay ireo bénévole miasa avy any amin'ny faritra tonga teto Antananarivo miady ho amin'izany recrutement izany fa mangataka fondofony izahay hoe ataovy mangarahara le recrutement dia mangataka izahay ny avy ato anatin'ny PSH mba tsy atao anjorom-bala. Izahay ato amin'ny PSH mba misy olona zany maninona izahay ohatrany hoe tena hoe tsy atao tsinitsinina mihitsy zany fa atao zanakalafa ny ato amin'ny PSH fa maninona misy olo tokana misy olona ao avela mitantana an'ilay ministera izay efa fantatra fa hoe
efa tamin'ny andron'ny de fitondrana teo aloha ihany a mbola apetraka reo amin'izao fitondrana zao tsy miraranay verrouillé tanteraka zay ato anatin'le ministera ka aoka re tompoko mba tsy ho atao an'izany le fitatanana. Manoloana ny resabe miparitaka ao anatin'ny tambanjotra antserasera ny mikasika any Kofalidaya modia nanehony heviny ihany koa ny solombavambahoaka ny Mahajanga Andriamatoa Afakandro Kristian. Resabe momba any Kofalidaya no rasisma hoy solombavambahoaka Afakandro. Tamin'ny volamena ny vadikavi sy ny fanodikodinam-bola nandritra ny valanaretina corona sy ny sisa tsy nisy ny resaka fa ity vonim-poitra nefa atao resabe kanefa olona no gadeny Ravatomanga tao tsy afahy Kofalidaya ary nitory azy tao Maurice ka nampihitsoka any Ravatomanga hatramizao nefa atao resabe ny fiainany ankehitriny hoy solombavambahoaka Afakandro Kristian nanehony heviny momba ny zavamisy ankehitriny. Efa filovy ve sa solombavambahoaka na ministra Idaya sa izy no nitondra atsika amin'izao fantrana lalina izao. Lazainy ity solombavambahoaka ity fa tokony atsahatra ny fanavokavahana no rasisma fa malagasy ray ihany isika hoy izy. Marina moa fa tovolahy manana ny mahizy azy avy any amin'ny faritra atsimo i Kofalidaya raha avy ao anivontany kosa i Maminiena Ravatomanga. Ho faramparanansika tanteraka moa ity video anankiraha ity re tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia ny hamaramparanansika azy moa dia hizara kely ity sarany Ramatoa ministry ny fitsarana ity ny androny iny 2 febroary 2024 iny izay teny amin'ny fitsarana tampony teny Anosy nandritra ny fananganan-tsaina. Nandritra ny lahateny izay nataony Ramatoa ministra moa dia ny rarisoa indrindra nitondra teny fankaherezana ho an'ny vahoaka malagasy piraitan'ny razana aminy moa izy manoloana ireo taketra navelan'ny rivodoza fitia. Tompoko vavy sy tompoko lahy zay ihany koa no namarana ny video antsika koa dia mankasitraka anareo na vitaneno hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka iato misesisesy zay fa tsy halavana ny resaka hametra veloma izahay veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ary tompoko lahy veloma tompoko vavy.